Kingam-panahy nampitondrano lohateny hoe mino aho. Mino aho fa ianao ilay tsy ahasaraka ahy, satria mantsy ianao ilay mba te hanaraka ahy. Nefa mino koa nefa fa izy mety hamadika ahy amin'ny andro iray tsy ampoizina sy mety hampanahy. Arakaraka tarehy hono no voajavatra, nefa ireo bika sy atsara-tarehy no anisany mampijabaka. Ka mino aho fa fitaka daholo ny atsaran-tarehy ary zava-poana avokoa ireo atsaram-bika mare. Tsy maty kololo tokoa. Maro ny tranga hita ao anatin'ny fiarahan'olon-droa. Naiza no misy antsika ry leroa dia tsy maintsy ahitana an'izany avokoa. Miovaova ny fity, mivadibadika aok'izany. Misy ahitana fiatsaram-belatsihy izay efa iainantsika ety an-tany. Azo ato anaty eritreritra ireo fitia izay mamparendrika. Ty fiainana nefa ty arahana endrikendrika, ka indraindray toa mila ho voaendrikendrika. Tsy ho laviko mihitsy fa tena mino aho, ary tsy mba olombitsy ny manao an'izao. Ny finoako amin'ny ara-pitiavana sy maro loko izay manamafy ny eritreritra sy ny vatany foko. Ianao no milaza fa hoe tena tia, izaho anefa mino fa mbola tsia. Fa marika fotsiny ny ho fitsaram-belatsihy no mody hanaovana an'izany amiko aty. Ka mino foana aho satria fa hoe ny fitia dia misy tsy haharitra ho doria, koa mahaiza ihany mankafy raha mbola miatrika anizy ty. Efa fantatra fa adaladala ny fitiavana, ary inoana koa fireo asarotam-piaro tsy mahampiavana. Sady ny toyny moa dia ny ahiahy tokoa tsy havanana. Koa dia mino hatrany aho fa hisy hanasatanana mihitsy ireo namana. Resaka fitia ty no tena tsy mahalehilahy, ka mino tanteraka ny aty fa misy tena manahy. Kanefa hoy aho hoe aza mba manahy anareo, fa leo izy no anana ahiahy aminareo. Mino aho fa ny asarotam-piaro tafahoatra no mety hahatonga malaky any ankohatra, satria enoko fa misy ny hahavitany tsy fanao. Na ireo sari-piaro zany na koa ireo izay miaraka aminy ao. Ny fitiavana aloha tsy mba kilalao, nefa resaka fitadiavana no mahatonga ny sasany manao ny tsy fanao. Ka ho ihany aho hoe tena mino loatra aho fa misy ireo manao fanafody fity, ka tsy mba maty voalavo an-kibo fa misy ny mivoaka alina. Tena mivoaka alina tokoa nohony izany, ka eny ampasana no mandihy. Mpanoratra izaho Patrick, na hoe Kinga.